Zaten. Tena ni friana yetu mo zany tena marina zany mitaky ny faty ny avanay zay misy nitifitra tany amin'ny karriera ankaraoko zay meko anareo teneny de amin'ny mpitondra fanjakana satria misy moa zanaka ny président ny razanaromampiana zay antsoina hoe Mathieu zay nandeha niakatra tany tamin'ny karriera tany tsy ala présenceko izy io zany fa alabsanceko de milaza zany mbola mitondra zany reo de ny pitsarana numéro 1372 zay numéro zay hoe fandroagnanay ao amin'ny karriera anefa zany nagagan'le olo tany amin'ny karriera tany zany ny rafa ny fampitory zay sy leranga tompony karriera zay nifanaraka tamiko io a de nahazo daty zany io fitsarananay io amin'le 9 mars ka izany daty le 9 mars zany ny fokon'olo rehetra tao amin'ny karriera de efa miandrahandra nyio daty le 9 mars io zany hoe fantatra ny fitsarana zany ny fisianay mbola ao anatin'le karriera mandra-pahatongany le 9 mars ka raha tonga zareo na mitondra ordonnance hafa ndray izareo nandeha tany miara-deha tamin'ny Mathieu ty zany de gaga moa zany zareo tao amin'ny karriera hoe fa hoana moa misy ordonnance hafa anefa zahay efa miandry an'le 9 mars atsika rehetrarehetra zany hoe zany tamin'le 21 tamin'ny fifirana io zany ny ordonnance nivoahany ty ordonnance ty 19 février nivoahany ty ordonnance de 21 izy no ny exécutenio zany hoe zany azafa tsara zava aminao tsara le izy a efa nisy didy zany nivoaka talohany tamin'le 3 février zany hoe nazahoako rarina ka condamné 50 millions d'ariary izy.